Mbola tsivo ve araka ny tokony izy ny fandriampahalemana ao amandro tsara ora ny tatim-baovao azo taorianan'ireny zava-nitranga tany an-toerana ireny ho maloha ohatra dia nisy indray ny voasambotra tany an-toerana. Mbola tsy milamina tanteraka ny toetra ara any mandry tsara herinandro taorianana faty ny Masseur Marie Emmanuel sy ny fihetsem-bahoaka nateraka izany. Araka ny fantatra dia mbola mitohy ny fisamborana any an-toerana. Tovolahy iray izay voalaza fa anisan'ireo mpitarika tanora nanao herisetra no nanatevinarana ireo voasambotra indray omaly. Herinandro katroka izao no nitrangan'ity raharaha tany mandry tsara ity. Niandoha tamin'ny fahitana ny faty Masseur Emmanuel atao amin'ny tsenan'omby. Olona telo no voasambotra voalohany ka mpiambina mpivarokena ary mpanety ireo voaroaroa mivantana tamin'ny famonoana noho ny resabola. Ny ankapofina i mandry tsara teo anatrehan'ny zavantranga. Olona mamiotra tamin'ny tanàna tokoa ny Masseur Emmanuel nitaky ny amoahana ireo navandozy ampiarana valo faty ny mponina. Nandray ny andraiky ny tompony andraikitry ny filaminana ka olona roa no maty voatifitra. Vao mainka nampiombon'ny toetra ray izany, nisedra ny atezeran'ny manitsara ihany koa ho ireo hiraka avy amin'ny governemanta tonga tany an-toerana. Dorabato Sakandalana no nandraisana azy ireo ny afara tamin'ny fisamborana nitarika izany ary tanoraina ambin'ny folo no voasambotra ny alarbi mbola ny tombondray izany avy eo. Araka ny vaovao ray moa dia tsy mbola mitony tanteraka ny raharaha ao manitsara amin'izao fotoana izao.